mianatra eo atongotry Jesosy isan'andro. Faly miarabantsika tsirairay avy indray tonga eto amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny lehibe isika amin'ity an'io ty ety am-piandohana dia tianainy mirary soa ny isatrokantrano tsirairay avy mba mpitahiana sy mba mpilalàna amin'ny fanarahana ny tompo isika. Aloha interantsika ny amin'ny lesona an'io dia hivavaka isika. Ny Tomban'Andriamanitra eo mbola velom-pisaoranao izay noho ny amin'ny fitahianao sy ny fitantananao ary indrindra ny mahaeto anankehitriny. Fitiavana lehibe avy aminao avokoa izany. Tianay ny misaotra izany aminao. Tompo meteza ianao. Manokatra ny fomam-pananay raha andray ny teninao isan-kehitriny. Anaran'i Jesosy. Amen. Raha teny lesonantsika androany dia manao fahatsiarovana ny tantara sy ny fidiran'Andriamanitra. Ny Salamo 5:100 no voapasitsika an'io izay milaza ny zava-nitranga ara-tantara sy ny lesona izay tokony ho tsarovina mandrakariva. Ny Salamo io dia mampahatsiahy ireo zava-nitranga izay manan-danja izay namolavola ny fifandraisan'ny fanekem-pihavanana teo amin'ny Tompo sy ny Israely olony. Mifantoka amin'ny faneken'Andriamanitra tamin'ny Abrahama izy io mba nomezana sy ny taranany ny taninam-panantenana ary ny fomba nahatanterahany io fampanantenana io izay nomafisina tamin'ny Isaka sy Jakoba tamin'ny alalan'i Josefa sy Mosesy ary Arona ary tamin'ny fotoana izay naharesy any Kanana. Manome fanantenana ho an'ny vahoakan'Andriamanitra amin'ny taranaka fara manimba ny Salamo satria ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra fahiny dia miantoka ny fitiavan'Andriamanitra izay tsy miova amin'ny olony amin'ny fotoana rehetra. Mitovy amin'ny Salamo 5:7 ihany koa io Salamo io amin'ny fanasongadinana ny tsy fifadian'Andriamanitra amin'ny olony teo amin'ny tantara. Ary manao an'izany mba hanomezam-boninahitra an'Andriamanitra sy hanentanana ny tsy fivadiana. Toy ny Salamo 5:7 nefa io Salamo io fa tsy miresaka ny fahadisoan'ny olona taloha hafa ny zavatra kendreny. Averiny mandrakariva ao ny tantarany amin'ny alalan'ny fiainan'ireo patriarka lehibe indrindra teo amin'ny Israely izay mampiseho ny fitarihan'Andriamanitra sy ny fiaretan'ireo patriarka amin'ny zavatsarotra. Nahazo fahasoa be lehibe ny faharetana sy ny tsy fivadihan'ireo patriarka tamin'Andriamanitra. Noho izany ny Salamo 5:10 dia manasa ny olona hanahaka ny finoan'ireo patriarka ireo sy andry ampahatokiana ny fahafahan'Andriamanitra amin'ny fotoanany. Io Salamo ihany koa dia manana naoty fihirana izy io izay mampiseho fa mba tena hideran'Andriamanitra dia mila mahafantatra ny zava-misy teo amin'ny tantara ny vahoakan'Andriamanitra. Ny tantara manko dia sady manome fanamarinana ny finoantsika no antony tsy tambo isaina hideran'Andriamanitra ihany koa. Ireo mpivavaka dia antsoina hoe taranaka Abrahama sy Jakoba. Mba izany dia mihevitra azy ireo fanatanterahany fampanantenan'Andriamanitra ihany koa. Nasongadinan'ny mpanao Salamo fitohizan'ny patriarka sy ny taranaka manaraka ny vahoakan'Andriamanitra no mafisin'ny mpanao Salamo fa hatramin'ny tany manontolo ny fitsarany ka nananatra mpivavaka mba tsy hanadino fa Andriamanitra koa ny tompon'ny fiandrianana eto amin'izao tontolo izao ary tompony mihitsy izy amin'ny olona rehetra ny hatsara-panahy izay feno fitiavana. Mazava ho azy fa antso amin'ny fahatokiana amin'ny taranaka ny mpino rehetra izany indrindra ho antsika izay mamaky ny Salamo ihany koa amin'izao vanim-potoana izao. Dia ny riana dia isitona lesona amin'izany tsika tsy arovantsika fa manantanteraka ny fampanantenana mandrakarivan'Andriamanitra
ary ny rina dia hanana faharetana tahaka ny patriarka ihany koa isika. Amen. Vavaka isika iry Andriamanitra tsara indreziny danitra mora misaotra anao izay ny amin'izany lesona nomenao anay izany. Misaotra Tompo ny amin'ny fahalebiazanao ary indrindra ny fahatanterahanao amin'ny fotoana rehetra. Ampianaro izay hanana faharetana, ampianaro izay ihany koa hitombo finoana mandrakariva amin'ny fotoana rehetra ka tsy salasala ny amin'ny teny fikasanao. Anaran'i Jesosy. Amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.